Jehovah Rainay ô, Rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Ianao, manatrika Anao eto izay miara-miombom-bavaka amiko, dera Anao, Anao ny laza, voninahitra, hery hatramin'ny taloha indrindra ary mandrakizay. Noharianao ny tany honenanay, mbola nomenao tombon'andro hiainana izay izao maraina izao. Nafeninao ny helokay satria ny famindram-ponao no tsy mahalany ritra anay tsirairay avy. Ankehitriny Ray ô, mangataka Aminao izahay famelan-keloka amin'izay rehetra rehetra tsy nahatanteraka anay na tamin'ny nalehan-tongotray izany, na tamin'ny kitihan-tananay, na tamin'ny jeren'ny masonay, eny na na dia tany am-ponay tsy mivoaka izay tsy miafina eo anatrehanao ary hifonana Aminao izany. Fantatray fa Ianao ilay Andriamanitra lehibe izay mahita ny ataonay rehetra rehetra ety ambanin'ny masoandro. Ray ô, amin'ny maha zanakao anay dia tsy mitsahatra izay mangataka isan'andro isan'andro. Arovy ireo ankohonanay, arovy ireo mpiray tanindrazana aminay, arovy ny firenenay. Aoka Ianao Andriamanitra ny hanome tolo-tsaina an'ireo mpitondra isaky ny ambaratongany ary mahafantatra Anao marina izy dia ny eo akaikiny aloha no jereny aloha. Raha milaza fa tia anao sy mivavaka aminao izy, fomba ahoana no itiavany anao izay tsy hitany, kanefa ny eo akaikiny ara hamavoany? Ray ô, Ianao no Andriamanitra ivavahanay, Ianao no italahoanay, raha ny aminay dia tsy manan-kery izahay, tsy manana enti-manana ho entina miady amin'izany zavatra rehetra izany, fa kosa ny tokinay dia Ianao. Ianao Andriamanitra no manome anay malalaka sy ny zava-tsoa rehetra dia mikoriana avy any aminao any ambony. Ankehitriny dia betsaka ny olona izay mbola marary. Efa ela no nitaraina taminao ireo olona marary ireo. Vangio manokana izy ireny. Asehoy azy fa Andriamanitra velona ianao. Asehoy azy fa Andriamanitra mpamaly vavaka ianao. Ao re miady amin'ny fahafatesana fa ianao Andriamanitra ô no manana ny tonon'andro izay ho azy ireny. Fa raha mbola tsy tonga izany dia esory aminy ny fanaintainana, tsaboy izy satria very foana ny nikapohana an'i Jesosy teny amin'ny hazo fijaliana. Andriamanitra ô ianao no efa mandamina satria ianao no efa milaza hoe misy fotoanany avokoa ny zava-drehetra atao ety ambany masoandro. Misaotra anao sady izay satria ianao ilay Andriamanitra mpamaly vavaka. Mivavaka aho ihany koa izay ho an'ireo izay momba tsy miteraka, ianao no fanafody. Tsy hitady olona mpitaiza fa ianao ilay Andriamanitra mpamorona, mahay mamorona ny tsy misy ho hisy ianao. Eny Ray ô, mivavaka ihany koa izay amin'ireo olona izay mitady vady, Ianao no namorona ny tokantrano, Ianao no namorona ny firaisan'ny lahy sy ny vavy. Tsy hitodika aman'olona intsony izay na hitady araka ny herinay fa Ianao no itodihanay. Ao ihany koa izay miady mafy amin'izao fotoana izao, dia noho ny fivavaka izany Andriamanitra satria Ianao no maha manatsotra ny tananao dia tsisy mahasakana. Vavaka ihany koa izay amin'izao fotoana izao ho an'ny tsy an'asa. Betsaka ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana tsy miasa. Tsy mahita asa, mandondona amin'ny varavarana dia lavin'ny olona kanefa mamelona fizanaka. Jereo ireny Andriamanitra satria Ianao anie no efa niteny hoe mihoatra lavitra noho ny vorona izy ireny. Ameo ny anjara sahaza ny tsirairay avy. Ao ihany koa ireo ketraka noho ny fahitan'ireo mpivavaka ka tsy te hiditra am-piangonana, vangio manokana amin'ny fanahinao izy ireny ary ampifafantaro fa Andriamanitra mily vavaka Ianao ary Andriamanitra velona. Tanteraho izany Andriamanitra satria Andriamanitra tsy mba olona Ianao ka handainga ka hanenina ary Andriamanitra mpamindra fo ary Ianao ihany koa Andriamanitra no manana ny planina tsara indrindra ho an'ny tsirairay avy. Betsaka ny mandalo problema amin'izao, betsaka no kivy satria manoloana azy dia tsisy andro mihiratra. Kanefa ny teninao ilay niteny hoe manana hevitra heverana momba azy dia nitondra azy any amin'ny fiadanana fa tsy loza. Tanteraho ny teninao satria ianao no niteny hoe manaraka mafy ny teninao ianao mba hanatanterahanao azy araka ny finoan'ny tsirairay avy. Farany dia be dia be ny zavatra katsahanay tsirairay avy fa aoka ny sitraponao no tanteraka eo amin'ny fiainanay Andriamanitra ô. Amin'izay taona rehetra sisa izay omenao anay, dia mba ny sitrakao no tanteraka fa tsy izay sitraponay. Ianao no Andriamanitra lehibe, ankalazaina Ianao, omem-boninahitra Ianao. Misaotra Ray ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Jesosy a. Tonononay izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy anay. Aleloia. Amen.